Ny tokona ireo mpianatra monina eny amin'ny oniversite eny ny olana mahakasika ny tsifisindrano niakatra fampanaovana izy evada nakakery ny zaza eny taona tetsika Robato Tanjombato lehilahy roa 38 taona niady vehivavy samy maty avokoa tany sambava ny farany herinandro teo ireo no isan'ny vaovao lehibe misongadina ao anatin'ny vaovao tapatapany nangonin'ny namana Volasoa Raveloson. Ny tokona omaly ireo mpianatra mony any amin'ny cité universitaire mitarain'izy ireo fa efa andro maromaro no nijaliana rano tsy misy ny rano ny amin'ny tranon'izy ireo torokodiarana sakandalana no nataon'izy ireo teny amin'ny trois chemins ambonimpony ny antsony ireo tokony andraikitra mba handray ny andraikiny sy amahany olan'izy ireo itoy androany koa moa ny fitokonan'ireo mpianatra monina ny Ankatso 1 sy 2 sy ny cité Ambatomaro noho izay tsy fisian'ny rano izay atranjy. Niakatra fampanoavana izy efa da nakankery ny zaza eny taona tetsy Ankarobato Tanjombato ny iray nahiditra vonjomaika ny Tsiafa ny roa eny Antanimora ary ny iray hafa nahazo fahafahana vonjomaika. Ombo misa 70 no azon'ireo miaramila avy ao amin'ny Olavy 4500 A ny 4 desambra 2024 taorian'ny fifandonana tamin'ireo dahalo tao amin'ny kommune Morafeno distrika ny Morombe. Nankasitraka ny asan'ny miaramila ireo mponina nisaotra ireo fokon'olona kosa ny mpitandro filaminana tamin'ny fanomezana ny vaovao ara-potoana. Omby misa 70 ny lasan-dahalo tao amin'ny fokontany Ampangabe ny aliny alady 20 novambra 2024 ifoalatsinainy nidina ifotony ireo zandary avy ao Ambosary rehefa naray antso ka niroso tamin'ny fikaroan'ireo olon-dratsy efa tany Betatao distrika Nanjorobe no voatratra ireo fitolahy izay nanao ny asan-dahalo ireo ary tafaverina tamin'ny tompony kosa ny omby misa 5 tamin'ireo 70 nangalarina nahatratrarana fitaovam-piadiana ihany koa tany amin'izy ireo sy nahitana bala fampiasa amin'ny abasy mas 36 lehilahy roa 38 taona niady vehivavy samy maty avokoa ny sambava ny farany herinandro teo araka fampitam-baovao dia vehivavy iray mponao an-tany fotsy voalohany no nampirafy azy ireo nifankatratra tao hatrany vehivavy io reto farany raikitra ny fifanjivona ka vaky ny ady nandritra izany no naray antsiny anankiray sady nanindrona ny ambafonin'ilay rafilanjy namaly koa ny ankilany ka navoty eo amin'ny alohan'ilay an-danitsy noho ny ratra mafy na zazy ireo moa dia nentina aingana namonjy hôpitaly izy ireo saingy tsy hitana intsony ny aingy.